Couche, slippers, couche à qui ça? Manoucheno ni le JT. Don't need permission, make my decision. Ni j'autorise un tien, ni vite vous l'amène. Manoucheno ni le JT. Telma, sa fit que numéro 1 Malagas, Manoucheno. Talata favaliny volana Aogostra taona 17 sy 20 katroka tsara ny fitora sasany ariva fotoananao eto amin'ny Jumina iarana amin'ny Legite miaraba tompoko ireto miandrinao ao anatin'ny vaovao. Fianakaviana maro no tsy manan-kelofana vokatry ny aintrano ny tranga teny Ambatoroka androany maraina. Ankoatran'ny fandoavana onitra mitentina roanjato tapitrisa ariary nahazo sazy mihatra 30 volana antranomaizana ihany koa I Alain Ramarson araka ny didim-pitsarana nivoaka androany. Lafin'ny fitaterana lasa niakatra 4 ariary ny sarandalana mankany Thomasina. Mitombo isan-taona ny olona misehatra eo amin'ny fitrandrahana harenan-kibon'ny tany manao fanambarana eny amin'ny ministera misana izany. Nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany fa hiova ny fandaram-pianarana ho an'ny taranja anglisy eny amin'ny lisea manomboka amin'ny taom-pianarana vaovao io. Any Japon olona roa ny maty, ampoly ny hafa kosa naratra mafy vokatra ilay rivo-doza mahery vaika Noro. Ombako manana amin'ny andro lalaina ny arahaba tolotra antsika rehetra any an-tokantrano ary asaina mpanajana antsika anaraka ny Legite hatrapy farany. Tsy ampiandrinao ely izy ahay mianada sy ny ekipa iramanontolo fa atolotra avy hatrany ny voasongadina ao anatin'ny laona. Nitrangana aintrano io maraina io tetsy Ambatoroka. Raha vany hafo avokoa ny rihana ambonin'ilay trano tsy nisy ny ainana fohy na ny naratra saingy maromaro ihany ireo fianakaviana tsy manan-kelofana vokatra izay aintrano izay teny antoerana nanao ny fanatsiadiana Isaony Andrenirina sy Kasambolamanana. Androany tokony tamin'ny sivy ora maraina teo eo no nitranganiny aintrano tetỳ Ambatoroka. Efitra iray tatỳ amin'ny rihana ambony no niandohan'ny afo. Raha ny fanazavana voaray dia nirefotra indray mandeha ny fahitalavitra noho ny cour circuit ary toy ny eo ihany dia nirehitra ka nanomboka niakatra ny afo. Tsy afaka nanao na inona nefa ilarian'ny mpianakaviana fa avy dia nibady ireo zanany ary nivoaka faingana ny trano. Izay samy tao daholy fa zadany an-dakozia dia le izy to dia nitsolovitra be maimbiraikana be dia sandry ireny tele maimbiraikana be le izy fa tsy ho aimpiry izy dia to dia rehefa le lafo be ny hitanay dia mba tsy nietsony ilay izy. Kesain savanisy tavavoaka ny anay tsisy tavavoaka tele de radio de fandrina sy ny tariny sy ny entana matsinitsinika ireny lambanay rehetrarehetra ary mahita taholy. Tsy nisy ny ainana fohina naratra saingy maromaro ihany ireo fianakaviana tsy manan-kialofana vokatra ity aitrano ity. Mpanofa avokoa mantsy ireo nipetraka tatỳ amin'ny rihana ambony. Tsy nisy teo avokoa nefa ny ankabeazan'ireo mpanofa nandritra ilay aitrano hany ka maikila ny afo ny ankamaroan'ny entana ankoatra ireo voavonjy ny mpiray vodirindrina. Vonjinao de mahitahora ny entana rehetrarehetra ao tsy misy ny ray sy ny maray ary zaho tsy teo fa tany ambany tany de tampitra tsy misy ray sy ny maray na vilana io tsy misy lalambany ainy rehetrarehetra tsy misy andrankodiko zaho ny satavela io. Mariana fa tonga rapitaona ireo mpamonjy vohiny saingy anaty tanàna loatra sady ambony toerana ilay trano niaran-doza ka nananosarotra ny fitaritana ny rano. Na izany aza voafeny afaka tsy niparitaka tamin'ireo trano hafa teo manodidiny. Le izy aloha any ampivoatanàna be na tsy izany ary nefa dia angana ihany a ny fahatongavanay a famonoana ny afo a dia voafehy tao amin'ilay trano anankiray zany fa ny trano manodidina zany aloha tsisy voankasika fa nony fanganana zany a sady ny rano moa nampiasa motopompo zay a dia angana dia angana zany ny fifehezanay an'ilay afo tao fa le trano a zay nyendoanny afo fotsiny a no tratran'ny afo zany ny ambonindrihana ray manontolo zany hoe iny zany tena potika fa manodidina azy zay nanakaiky azy a dia avitra soma tsara daholo.
Mbola niezaka nanangona ireo tafo sy entana sisa tsy mahay moa ireo fianakaviana ny Rambohiny rehefa levona ny avo. Mariana fa tsy voasamba no nitrangana aitrano toy izao tety an-toerana raha nambarany ireo mponina trany. Amin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina hatrany dia nivoaka io maraina ny didy tamin'ny raharaha faharoa makasika ady tany ny torian'ny fianakaviany any Alain Ramarisonina. Mety antranomaizina 30 volana sazy miatra miampy fanjoavana onitra 200 tapitrisa ariary izany sazy izany. Tsy ahivina fa efa voasazy heritaona antranomaizina sazy miatra sy fanjoavana onitra 50 sy 700 tapitrisa ariary Alain Ramarisonina tamin'ilay raharaha ady tany teny Andoranofotsy ny 5/20 Jolay teo raha toa ka efa voatanamponja nanomboka ny 3 Aogositra 2020 ny tenany dia tokony ho heritaona sy tapany izany sisa no fotoana isaziny eny amponja. Vao mahakasika ny sehatry ny fitaterana kosa dia menomenona ny mpandeha ny ankabetsahany indrindra fa miazo an'ny Toamasina. Tafiakatra 4 lahy ariary ary ny saran-dalana makany Toamasina amin'izao fotoana manoloana izany miantso ny mpandeha anatona ny tomponandraikitra ireo fiantsonana eny Ambodivony tokana ihany ny saran-dalana ho azy ireo. Ankoatr'izay dia manentana ny mpitandro ny filaminana tsy hanao kolokolo ihany koa izy ireo isoroana ny loza mety iseho. Rinandriamalala sy Tota Rajarinjato. Omaly, voamarina fa vitsy ireo fiara-miasa eny amin'ny fiantsonan'ny taxi Bruce eny Ambodivony. Manararoatra mampiakatra saran-dalana ireo mpamily sasany. Manoloana izany, nanao fanambarana ny vondron'ireo mpitatitra fa tokana ihany ny saran-dalana eto. 2 alina ariary ho an'ny Toamasina ary 7 alina ariary ho an'Antsiranana. Tsofako mbana zany hitanay hoe misy kooperative anankiray ho an'ny Tamatavy a 200,000 francs no hitondranona dia tsy maintsy najanonay ilay tômôbila ary eny amin'ny lalana tokony tsy aleha izy. Isoroana ny loza mety hitranga eny an-dalana ihany koa dia miantso ny mpanjifa anainga sy ampatsiahan'ny mpamily tsy handeha mafy izy ireo. Ankoatr'izay, manentana ny mpitandro ny filaminana ihany koa tsy hanaiky ny kolokolo ataon'ny mpamily amin'ny isan'ny mpandeha sy ny vesatry ny fiara. Raha misy zavatra tsy mety dia ny lalana ampiasao ilay lalàna ampiasaina fa ny tsy ny droanao manokana ho ampiasainao. Andrasana kosa ny fanapaha-kevitra ireo mpamily eny amin'ny fasanikarana izy ireo izay mbola mitana ny saran-dalana 2 alina ariary ka hatramin'ny 5,000 sy 3 alina ariary ho an'ny fianarantsoa. Fa mitondra fanazavana mikasika ireo fepetra izay tokony ho raisina manoloana ny fifamoivoizana sy ny fitaterana amin'ny ankapobeny ny fiarahamonim-pirenena ho azy ireo dia rarana raha entitra ny fanapaha-kevitra izay noraisina isoroana ny loza amin'ny fifamoivoizana. Fandraisam-peo ny Jerry Edouard sy misy Sara Safinjatovo. Tsara petraka tsara ny andraikitry ny mpamily sy ny tompon'ny tômôbila alohan'ny idiranao hitondra olona marobe ohatran'ireny satria ny antony dia ity tsisy idiran'ny olona any anatin'ny fiara mihitsy ny fahafantarana hoe en règle na tsy en règle ny papier ny tômôbila ray en règle na tsy en règle ny le fiara fa tsy andraikitry ny tompo tômôbila sy ny mpamily zay iverina kely a hitra kely amin'ny resaka visite teknika na fiara satria anisan'ny sehatra amin'ny servisy publika nanovanay enquête maro indrindra tao anatin'ilay fiaraha-miasa amin'ny Bianco a io resaka visite direction générale ny sécurité routière io ary fantatry zareo tsara ny andraikiny a ary fantare tsara ny andraikitra ao anatin'ny hoe misy a fanatsarana fanadiovana sy fanatsarana n'le kalitao entiny zareo amin'ny service publika ao amin'ny ka DGSR na fitsiriana araka teknikan'ny tômôbila zany a ao anatiny io. Latsaka fahatelo ny amin'ny 8 alina eto amintsika mbola toy ny vaovao ao anatin'ny aktu aoreo ilay dokam-barotra ireto. Tonga eto Madagasikara ny beurre fléchard, beurre ahosotra ny mofo na andrahoana sakafo. Beurre Fléchard Butler 200 g, allégé 60% doux na demi-sel, petit normand doux na demi-sel. Mamba bebe chan ni tsiro malefak, sachi vit amni vokatra natural vo fadin. Vokatra vit avan France, la kidenzo, ene mpvarcha mazacha nao. Beurre Fléchard, mura vid nefatsar.
Êtes-vous passionné de K-pop? Oh yeah! EXO, Tiara, BTS, Blackpink, Big Bang, Girls' Generation, GOT7, Twice et autres. Oh yeah! Alors retrouvez vos divers articles et goodies de K-pop chez Egeo Shop. Albums collector, bagues, colliers, bracelets, porte-clés, cartables, gourdes, casquettes, posters et encore plus. Ouvert du lundi au samedi de 8h à 17h au siège de Jumilin Kunja. Contact 034 11 086 34. Egeo Shop, votre unique endroit qui vous plonge dans l'univers du K-pop. Ireo vaovao momba ny fitrandrahana ireny kibon'ny tany ny zon'ny voafonja eo ihany koa ny fampianarana sy ny vaovao respirena isany arahanao amin'ny tapany faharoa ho an'ny actu ity izany. Manolotra anao ny actu. Raha ny vaovao farany dia miatsara hatrany ny sehatry ny fitrandrahana ireny kibon'ny tany eto Madagasikara. Mitombo isan-taona arak'izany ireo olona manao fanambarana mikasika an'izay sehatry ny fitrandrahana renan-kibon'ny tany izay eny amin'ny ministera. Anatevenana ireo olona misehatra amin'izany dia nitsangana ny ivotoerana momba ny fitrandrahana ny renan-kibon'ny tany. Irina Andriamalala sy Tota Rajarinjato no mitatitra ny vaovao. Efa miatsara ny fomba sy vokatra azo amin'ny fitrandrahana renan-kibon'ny tany eto Madagasikara. Niakatra ireo olona manao ny fanambarana amin'ny vokatra notrandrahany tamin'ny taona 2050 sy 70 sy arivo, 20 kilao ny volamena notrandrahana voamarina teny amin'ny ministera amin'izao 70 arivo izao, iray taona sy 100 izany. Ho amin'ny ministera eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika misana ny fitrandrahana ny renan-kibon'ny tany dia mbola maro ireo asa miandro ho fanatsarana ny tontolon'izy ireo. Mbola lavitry ny atotanisan'ny tokony ho izy izay 1400 izay a, nefa mampisy fanantenana. Izay natonga ny ministera nandeha ny atako hoe slogan secteur extractif, secteur pourvoyeur de ressources. Ho fanosena ny lalam-piariana mitsangana ny ivotoerana momba ny fandraharana ny renan-kibon'ny tany, tanjona amin'izany ny sy ny fifanankalozana eo amin'ny samby sehatra. Ny apory izany na mivokatra eritreretina hoentin'ity MPC ity dia araka ny voalaza teo a, dia sehatra iray ilay izy a hampionana ny mpandraharaha eto toerana, ary koa sehatra iray a hampionana ny mpandraharaha eto toerana sy any ivelany. Ary ny tena zava-dehibe koa dia hampitombo ny valeur ajoute zany ny fa ny entana na ny substance miniera aondrana avy any ivelany. Amin'ny volana septambra izao no anatanterahana ny fanokafany ary antsoina ireo mpisehatra rehetra hiara-iasa ao anatiny. Vao mahakasika ny nivon'ny fonja kosa ity rahantsika manaraka ity. Mianao anatin'ny fikorotanan-tsaina ny 70 n'ireo voafonjy eto Madagasikara raha nitatitra navoakan'ny handicap international androandry. Anisan'ny mahatonga izay taa izay ambony ny tsy fahalavorariany ny toerana ipetrahan'izy ireo. Pierre Dina Rasafindramanana sy Anjara Kotonoraina no mitatitra amintsika ny vaovao mikasika izay. Tranga matetim-pahazo ireo voafonjy eto Madagasikara ny fikorotanan-tsaina. Miseho amin'ny endrika samihafa izany toy ny tsy fahitana dory, ny fahalainkomana eo amin'ny voafonjy iray. Ny tsy fahalavirariany sakafo, ny fahalotoan'ny fonja, ireo no anisan'ny mahatonga ny fikorotanan-tsaina hoy ity tomponandraikitra eo anivon'ny handicap international ity. Fa ny tena mampatonga ny fikorotanan-tsaina aloha raha dia ny fonja eto amintsika izany efa mihoatra ny fahafenoana. Raha iteny fotsiny ny fonja Majunga ny fantatro a, natao ho an'ny olona 300 a, ankehitriny ny fonja Majunga dia olona 100 sy arivo ny ao anatiny izay.
dia atok hoe eo ny fetomboany zany, eo ny fetomboany mampitonga le fikorotanan-tsaina, dia tsika koa rehefa miteny resaka fonja dia maloto zany fonja zany, dia nefa ny ezaka natao zany dia anatsara le ahoana nadiovana fonja, anjara ndraiky ny fanjakana ny fananganana fonja, fa hoe rehefa tsy afaka nanangana fonja ny OSS sy ny ONG dia nanadio zay tsy mapety ny fiarahamonina ao anatin'ny fonja. Isany vaholana noraisina ampianana ny fikorotanan-tsaina ireo voafonja ny fampahafantarana azy ireo ny zony. Raha ny fanazavany ity tompona andraikitra ao amin'ny handicap internationality ihany, mitondra fitoniana eo amin'ireo voafonja mantsy ny fampahafantarana azy ireo ny zony. Tamin'ny aktivite natao tany amin'ny fonja zany dia nisy ny atao hoe modèle d'intervention nampiasain'ny handicap international zay miendrika piramida. Miendrika piramida satria ny aty ambany zany a zay ny akamaroan'ny voafonja rehetra dia tafiditra tao anatiny dia mifanatsarana ny fahasalamana sy ny fahadiovana. Mety ho an'ny olona sasany zay dia efa mampihena n'ilay détresse psikolozika ao anatiny. Fa raha ohatra ka mbola tsy mihena ao anatiny zay dia miakatra amin'ilay dingana faharoa. Toanay hoe fiarovana zany dia ny lafiny fanetsiketsehana an'ilay olona. Eo ny lafiny fanatanjahantena fa eo koa ireo activité socioculturelle zay azo atao rehetrarehetra dia azo natao tany anatiny tany. Nampahafantarina androany tamin'ny alalan'ny atrikasa ireo vaaolana ireo. Tetikasa no tanterahan'ny handicap international niaraka tamin'ny mpiara-miasa aminy teo anivona fonja dimy teto Madagasikara. Eo misetry ny fampianarana indray a mahakasika ny taranjahanteny anglisy. Miova manomboka amin'ny fidirana ho avy eo ny fandaram-pianarana ho an'ny taranja anglisy eny anivon'ny lise. Androany no nampahafantarana izany tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Mitondra ny vaovao mahakasika izay amintsika koa sy Sony Andrenirina sy Kasa Mbolamanana. Mbola ny fandaram-pianarana tamin'ny taona 1977 ihany hatramin'izao no nomeny ireo zaza malagasy raha ny taranja anglisy manokana teto Madagasikara. Io vanomboka amin'ny fidirana ho avy io ny fandaram-pianarana eny anivon'ny lise. Totosy sary nampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy io maraina io mantsy nefa mbola volana ny fandaram-pianarana vaovao ho an'ny taranja anglisy izay natao tetỳ anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Niara-nisalanta tamin'ny fanatontosana io fandaram-pianarana io ireo mpampianatra ny fotony avy amin'ny sekolim-panjakana sy sekoly tsy miankina, teo ihany koa ireo mpampianatra eny anivon'ny oniversite ary ireo mpianatra mpilatsaka tsitrapo avy amin'ny corps de la paix. Misy ny boky toro lalana hozaraina amin'ireo mpampianatra manerana ny faritra 2020. Anefa ny antsekoly a any amin'ny faritra 20 amin'ny Cisco 4100 a ny fandaram-pianarana. Dia resaka mpampianatra izay a manoro anazy a ny fomba fampiarana ny boky toro lalana sy ny votoatim-pampianarana. Fandaram-pianarana. Ny ao anaty toro lalana dia misy maromaro fampiasana maromaro a fanazavana ihany koa ohatra hoe fitsipiky ny teny satria maro ireo mpampianatra any amin'ny faritra 20 any a misy ny mpampianatra tsy niofana akory ampianatra teny anglisy. Mandritra ny fidiran'ny mpianatra amin'ny volana septambra ho avy izao moa no anolorana ity fandaram-pianarana vaovao ho an'ny taranja anglisy ity eny anivon'ireo sekolim-panjakana rehetra. Ho an'ny sekoly tsy miankina kosa dia ny talentparitry ny sekoly tsy miankina no nanolorana izany io maraina io tetỳ amin'ny ministera. Ny ifehezan'ny ankizy ny teny anglisy sy ny ahaizan'ny bebe kokoa io teny pirenena vahiny io aorian'ny fahavitan'ny fianarana etỳ amin'ny lise moa ny tanjona. Ny taranja anglisy araka izany no vita ny fanavaozana sy fanovana azy. Efa eo ampanatsarana ny fandaram-pianarana ho an'ireo taranja hafa kosa ny ministera amin'izao fotoana izao. Fa I mahajanga kosa no namarana ny fankalazana ny andro ny Mandela ny sabotsy lasa teo toy ny efa natao tany amin'ireo oniversite maro manerana Madagasikara. Nisy arak'izany ny fametrahana takela-batom-patsiarovana teny amin'ny tokontany ny oniversite ny Mahajanga notronony masivoan'ny Afrika Atsimo sy ny fianakaviam-ben'ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony. Nisy ihany koa ankoatr'izay ny fanolorana fampitaovana sy vatsy ho an'ny akany mitaiza zazakamboty any Mangarivotra ho mariky ny fanaovan-tsoto ny nataony Nelson Mandela. Ny oniversite ny Mahajanga no namarina ny fandraisana ny fanamariana ny andro ny Nelson Mandela na ilay atao hoe Mandela Day tamin'ity taona 1970 ity. Fiaramiasa teo amin'ireo oniversite enina manerana ny nosy sy ny masovoan'ny Afrika Atsimo. Ho fahatsiarovana dia nametrahana ity takela-bato lehibe nisy ny afatra sy targetra ny Nelson Mandela ity ny eto amin'ny tokontany malalaka ny oniversite ny Mahajanga. Ho fitaratr'ireo mpianatra mba hanaovan'izy ireo toy ny nataony tirain'ny fahaleovantena ity. Nandritry ny 70 taona ny tolomany ho an'ny fitovianjo ny fampivanana sy ny fahasamihafana teo amin'ny lafin'ny kolontsaina. Maro dia maro ireo afatsy
izay a napetraky Nelson Mandela amin'izay resaka hoe fitoniana fiavanana indrindra indrindra fa hoe ny fampianarana ny fitaovana tsara indrindra tonga an'izany hoe fampandrosoana izany amin'ny ady amin'ny fandrana sy ny sisa ka anisan'izay zany anyty amin'ny anjery manontolo izay mamola vola tanora hitondra hiatrehitra amin'izany fampandrosoana izany a ka tsy fahaizana fotsiny nomenan'ireo tanora ireo fa sady fahaizana ny fahendrena izay no ezaka atao ary izany a no nametrahana n'ilay plaque eto amin'ny oniversité Mahajanga izay misy an'izany havatry Nelson Mandela izany eny fampianarana no fitaovam-piadiana mahomby indrindra hitondrana fanovana amin'ny firenena hoy ny havatry ny Nelson Mandela kararyny loatra raha ety amin'ny oniversité no anamariana izany hoy ramatoministra fotoana izay nitondrany afatrafatra mafonjy raha teo hoan'ireo mpianatra rehetra mba ho toerana famolavolana olombamina sy manam-pahaizana tokoa ny ety fa tsy fialokalofana ho an'ireo mpanakorotana fotsiny nasehon'ny rehetra koa teto ny fitiavany Nelson Mandela manampy ny ampiarabelona aminy ka nanolorana ireo delegasiona solosaina miisa roa sakafo sy fitaovam-pidiovana ny teto amin'ny orfelina ny Mahajanga fiara-miasa izay tsy hijanona treto akory hoy ramatoa ambassador ny afrika atsimo izay miasa somonina eto amintsika fa itoy avetrany amin'n'ilay festival ara-tsakafo sy ara-javakanto izay kasaina ho tanteraina amin'ny volana novambra ho avy izao amin'izay sehatry ny fampianarana izay trany fa fampianarana arakasa kosa dia ao anatin'ny fankalazany fa folo taonany dia nikarakara fifaninanana antsoina hoe ilay talent de mode ny charmel beauté ety ampasapito androany dingana voalohany tamin'ity fifaninanana itya arahantsika ny fanatadiana mpifaninana valo ambe folo nahitana vehivavy vito ambe folo sy ilalahy tokana no soratra anarana ka nandray anjara tamin'ity fifaninanana talent de mode nikarakarainy charmel beauté ampasapito ity androany izy valo ambe folo mianadano ny atrika ny dingana voalohany dia ny relokinina izany relokinina eo amin'ny volo makiage a ary ny akanjo dia izay mihitsy izany no nezahna namena fotoana lavabe ny mpifaninana adindray sasany a no ikarakaran'zareo ny olona anankiray a amoany a sy anovany a ny endrik'le olona inona zany tena hitsaranan'la olona ny tsaranan'la olona ny style dia ny teknika dia ny geste professionnel ireo zany ny tsarana anazy izy valo ambe folo menada ireo ihany no hiatrika ny dingana faharoa amin'ny alarobiery no avy izao ny notin'ireo no atambatra ka izay dimy voalohany tsara noty indrindra no hotafita amin'ny lofa maranana atao mandritry ny soirée princesse andia amin'ny faefatra amin'ny volana desambra ho avy izao hita sotra sady ny fitiavana sy fahaizan'ireo mpifaninana ny aendrika mambika sy taovolo teknika an'ilaky izy hita hoe ao anatin'ny daholo aloha ilay izy ao anatin'zareo ilay fitiavana misy zavatra be ao anatin'zareo fa kosa mila fanampiana ry zareo eo amin'ny sehatry ny fampiofanana izany hoe mila mpiana ry zareo zany a ahafahany mamoaka zavatra tsaratsara kokoa melohany dingana faharoa dia izany charmel beauté ampasapito mpikarakara omena fifanana ireo mpifaninana mba ho fanampiana azy ireo samy azo loka avokoa ireo telo voalohany ka lela vola roa tapitrisariary ny any voalohany andro maresaka resim-pirenena dia ny vaovao an'ny afrika atsimo arahany any japon no atolotra ho anao androany fotoana natanterahany ireo solomavam-bahoaka any afrika atsimo ny fandaniana ilay motion de défiance na ny fitsipaha-pitokisana ny filoha jacob zuma no ny raharaha ara-politika sy ara-bola izay na voaroroy azy sambany kosa no anatanterahana izay fandaniana ny motion de défiance izay amin'ny alalan'ny latsabato miafiny efa intelo ny atrika motion de défiance na fitsipaha-pitokisana izay ny filoha jacob zuma saingy sambany androany no natao tamin'ny alalan'ny latsabato miafina ny fandaniana izany araka ny fanapa-kevitry ny filohan'ny parlementa izay sady mpitarika ny anc na ny congrès national africain antokony ny fitondrana ao afrika atsimo efa mbolana maromaro no navoitra ny mpanao gazety ny savorovoro politika sy ara-bola mahavoaroroa ny filoham-pirenena afrikana tatsimo tsy mitsahatra rahateo ny tsindry ataon'ireo mpanao fetsiketsehana an-dalambe voatselakory izay fa omaly mahatratra analina izy ireo no mitondra sorabaventy mitaky ny andanian ny parlementa ny fitsipaha-pitokisana ny filoha jacob zuma voalaza fa raha mandany izay motion de défiance izay ny antsasamanilan'ireo solombavam-bahoaka izany hoe ny iray sy roanjato n'ireo solombavam-bahoaka misa efajato dia tsy maintsy miroso amin'ny fametra-pialana ny filoham-pirenena afrikana tatsimo sy ny governemanta sahaniny
Fandalovana andro ratsy amin'izao fotoana any Japon isehoana rivo-doza mahery vaika arahana orana any amin'ny sisitany andrefan'io firenena io nisy arak'izany ny ainana fohy vokatra izay ary tapaka ihany koa ny fifamoivoizana any an-toerana na an-tanety izany na anabakabaka fanamparazavana. Olona roa hatreto no fantatra fa namony ainy ary ampony ireo naratra tao Japon noho ilay rivo-doza mahery vaika mitondra ny anarana hoe Noru. Ao Akayama izao efa iray volana no tsy nitsahatra nirotsaka ny orana. Lasa mahery vaika ny onjan-dranomasina ary mahatratra 10 kilometatra isan'orany ny herin'ilay rivo-doza. Mampitandrina ny mponina tsy hivoaka ny trano intsony ny sampana mpamantatra ny toetr'andro ao Japon. Misy ihany koa ny antso an'ny mponina mba hiomana sahady amin'ny tondra-drano na ny fiotsahan'ny tany izay mety hiseho. Anisan'ny vokadratsy n'ilay rivo-doza Noru ihany koa ny fahatapan'ny fifamoivozana na an-tanety izany na anabakabaka. Sidina maherin'ny 100 izao no fantatra fa voatery ny fohanana noho io andro ratsy io. Tsy misy mahazo mivezivezy ankoatra izay ny fiaran-dalamby na iray azy. Tombanana iazy ny tapany avaratry Tokyo iny I Noru ny alin'ny talata ifoalarobi izao ary vinavinaina hivadika ho rivo-doza tropikaly amin'izay izy. Ireny no vaovao nisongadina natolotranao tanatin'ny Actu ny tapany faharoa kosa dia ireo tontolotra anao no miandry antsika amin'izany. Ny 50 taonan'ny mariky 4 teny Antsahamanitra ny hetsika ara-javakanto nandritra ny Color Son Canvas 2 ary ny angaretona tany amin'ny faritra Morony Mani ireo no entina amintsika ao anatin'ny zanam-pandaharana ako. Iombana amin'ny saka kosa ny fanontaniana napetraka amin'ny hoianao satria andro iraisam-pirenena ho an'ny saka ny 8 Aogositra. Dia ireo izany no anasanantsika indray tompoklasy tompokovavy aorian'ny dokam-barotra dia verinety any Andry Lalaina hiaraka amin'ny Gotliba izay hitondra mpilalao ray ao anatin'ny PSG. Ny tenako kosa dia mametraka ny veloma ao manaraka indray. Ridilaka dia seriala vaovao ho an'ny zaza. Ridilaka vita amin'ny varim-bazaha voafantina sy ronono tsara indrindra. Izany no mahatonga ny tsirony lafatra kokoa. Malefaka sady marihitra. Ridilaka mahatomady ny zanakao. Ny seriala tsara indrindra manaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena sady ara-pahasalamana no amin'ny vidiny mora kokoa. Ny lafatra indrindra ho an'ny zanakao. Ridilaka. Pour mes cheveux secs, c'est comme une renaissance. Nouveau LCR Huile Extraordinaire de L'Oréal. 6 micro-huiles de fleurs rares capturées dans un shampoing. Une vraie métamorphose. Nutrition haute légèreté, brillance époustouflante. Extraordinaire. Même les cheveux les plus secs sont comme gorgés de vie. Nouveau LCR Huile Extraordinaire de L'Oréal. Et pour une nutrition ultime, découvrez le nouveau Mask Balm Huile Extraordinaire de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie sentiam vite vous la mène, manam bouchan simbare et simane fravaka vovo. Na vous la foot, na vous la mène. Bijouterie sentiam vite vous la mène, awamni galerie arena antanen. Box 15, 6 box 37. Téléphone 033 18 544 04. Bique, malinche, t'mettez à la fesse, ma thèse. Bique, isanandro. Charmelle Beauté fête son 10e anniversaire. Vous êtes passionné de la mode, vous êtes créatif et vous aimez les défis. Participez au grand concours de coiffure, de maquillage et de stylisme talent de mode. Première épreuve, 8 août, thème tendance look. Deuxième épreuve, 16 août, thème marié. Inscription chez Charmelle Beauté, impasse à Pitre. Osez montrer vos talents. Talent de mode. Your husband,
4G. C'est le premier smartphone 4G by Telma. L'unique réseau 4G de Madagascar. Avec son écran 5 pouces, capture tes moments forts en photo 8 mégapixels et en vidéo HD. Tes selfies seront sublimées avec ses 2 mégapixels et encore plus fun avec la reconnaissance faciale. Sois 4G avec le smartphone 4G by Telma. En ce moment, à 194 000 arrières seulement. Telma, numéro 1 des smartphones. Toklasy tompoko vavy asainanao anaraka ny vaovaotra amin'ny farana isorana bibibe izany toizantsika ao anatin'ny zanam-pandana maromaro amin'ity tapany faharoatia anasantsika vahiny avy lavitra mihitsy sy miarabanao tonga zao hola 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 buenas tardes hola buenas noches Daniel Vest television jumain verset Ohatra ny anahirana ohatra ny tsy hitovy fomba fiteny ve tsy hiteny gasy ve ianao refeo mahazo lavitra hoe vadika ianara milohan'ny teny anao teny gasy Lexi Raksan de Daniel Vest no vahintsika izy de mpilalaon'ny Seleção Brésiliana efa tao amin'ny FC Barcelona, efa tao amin'ny Juventus de Turin ary amin'izao fotoana izy any Paris, Paris Saint-Germain. Ici c'est Paris. Hola, buenas tardes, muchachos. Disculpe la molestia. Me llamo Dani Alves. Et tu? Enrelaine. Tiken. Enrelaine. Hi, Aligiano, ¿quién habla francés? Francés, ¿dónde está Neymar? Ahí, mi sirve sacar Neymar y sandas, ¿sabes? Neymar. Eso ni asco, chido. Ten gas. Of Neymar. Tung Neymar. Y si se parí. MSN, ni. También FC Barcelona, Fahim, ¿sabes? Atacant Barcelona. Messi, Neymar, Suarez, MSN. Neal Neymar, MS Tavil. Saïr en Rome, t'as dit, joueur, il a l'eau. Ah, c'est tiré. Alain Rouen, Sterling, avec le Manchester United, de l'Assa, SMS. Si m'a dit, Manoura Jatsara, ni entraîneur, c'est pour mettre une attaque. Sahirana ireo satria ireo zao amin'izao fotoana izao mitady brésiliana koa dia I Diego Tardelli kitikitihan'ireo isolo amin'ny agauche ny Neymar raha I Tardelli milalao lasa MST sarotra be no mahazo any Barcelona amin'izao zaho moa fa avy tao Barcelona fierté tao Barcelona fa ny mahaliana amin'izao dia Paris Saint Germain ho avy Neymar izany mbola nampinay ao Di Maria tsy mahazo mandeha Cavani, tu m'as demandé. Lucas Moura, tu m'as demandé. Bon, Fnart. Fois en Rome, Madagascar, Fnart, André, oui. Ou avenir match Ligue 1, dia miss ni Coupe de France. En Coupe de France, met miss chance. En ouvre un match Paris Saint-Germain contre Sochaux. Daniel Vest, Neymar, Ima Fanev. Miaramiengana ro mandeha mijery any fa bon football resantsika eto Madagasikara antsika amin'izao eto amin'izay arytsika fa tsika Daniel Vest aloha zany tsy maninina zao fa alefantsika ny resaka momba ny Neymar I Neymar zay fantatritsika fa 222 millions ny nividiana anazy a io dia misy fanazavana be dia be fa ny karamany kosa dia 30 millions d'euros jantsika kely io isataona dia 30 millions d'euros ny karama raisiny akoatra ny dokam-barotra io fa karama fotsiny io mandeha amin'ny caisse de maka eny tsy zay ny fombany isam-bolana 2 500 000 euros isan'andro 82 000 euros isan'ora 3 425 euros isan'minitra 57 euros ary isan-segondra io adikantsika ariary
tsy ombo tsony tsy ombo machine calculer mpivarokena tsy ombo machine calculer ny mpivarotra tsena tsy ombo machine calculer ny mpanao bodrose tsy ombo machine calculer mpanao safira ny karamany ray taona 102 milliards ariary ny karamany isam-bolana 8 500 000 ariary ny karamany 8 500 000 ariary ny karamany isan'andro 279 millions ariary ny karamany isaky ny adiny ray 11 645 000 ariary raha mandeha cabinet izy zany elaela izy ao mivoaka avy eo izy de efa mahazo 11 645 000 ariary raha matory izy manao grasse matine mihoatra adiny ray vao mifo mahazo 11 645 000 ariary isaminitra mihevina ha tsa 183 800 ariary ary isa tsegondra iandra laina 3 400 ariary godlip 3 400 ariary salves fa alefa tsika zany raha ohatra kapitaina toy zao ny budget ny ministera malagasy ministera rahabahiny eo 60 milliards 507 millions ministera ny fiarovam-pirenena 208 milliards ariary ny io misy secrétariat d'état mikasika ny ranomasina io any namatsika ramatoa ilenia io ny budget ny isan-taona de reto ambany reto ny fiadidina ny primature sy ny fiadidina ny république ny mitovitovy amin'ny neymar zany dia ny république averina kely hoe le tableau teo izy le manakaikaiky izany hoe ty tsy hoe ampita tsika de hoe ahoana fa mba hoe iray taona ny karama neymar io de averina am'le ray am'izay ary ministère tsika ny ministère ny référence mora anaovana resa-bola aloha zany fa misy le société de ny fiadidina ny républika no mitovy olo amin'ny neymar isan-taona fa neny neymar anazy rery fa neny ty mbola neny ministère moa zany reny karaha manampiasam-panjakana sisisy misaika anasiko société privé ihany teo fa zay zany mba comparaison ataotsika mikasika an'izay resaka karama izay ny resaka programma moa zany mbola lakitra mahafinaritra raha riva misy ny ligue des champions nandresy sy ny europa nandresy uefa dia manchester united contre real de madrid za de maka real de madrid satria tsy manao i ibrahimovic ibrahimovic zay efa lanny contrany tami'ity taona ty ka mety ho kitikitihany elgeco plus tsy fantako a fefasitrany le tongoiny iny na tsy mihetsika fotsiny ariny tonga de miandro fotsiny eo ampovoany zaho aloha zao amin'ny efa setana zany dia mbola mikasakasa ihany koa iresaka amin'ny ibrahimovica hoe avianao fa sady manao vakansa fa nakoatran'zany nefa aloha de mbola mba misy ihany kosa ny foty malagasy a imafaneva zay miezaka mihitsy am'izao fotoana zao na vita maillot adidas ny barea alefaty ho amidy ny bolina kitratsika am'izao kosa mety a asy olo sary manaraka ity aloha mbola mila recoupement ty razosy a razosy razosy ary razosy ti ny vaovao farany tiany leicester vaovaomarinyka iabelanisy ho atsika malagasy zany de zao efa misy mafaneva tam'izany araka tamin'ny faneva tany sosho de nisy ny touche ozyry le rony touche misy mikitika saika nisy division ny kitika ifaneva ao france fa ity de efa voakitika ary efa maio an leicester io a fantatrtsika fa i claudio ranieri zay entraîneur an leicester tamin'ny champion lasany amin'ny fc nanty ny lalaovanry faneva taloha fa ny vidi ny araka le vidiny resantsika teo dia eo amin'ny 10 millions d'euro eo fierté zany zalahy io a hitako am'izao asa iandro lalainy raha mahatsapa an'izany fa misy lakle misokatsokatra ahafahan'ny any eropa mahita hoe ti misy apelanise ti misy mahafaneva satria nandray telefonina misy faneva tam'izay allô ahoanahoana de hoe ao iteo e satria neny faneva moa zany efa 34 ans izy donc zany eo efa mbo hoe tsy de tena misyaetsoaoatanoratiaorina fa manokatra mihitsatra lah am'izao eo ny fédération antsika tia eo ny ligue tsika tia eo ny club atsika tia eo ny agent de joueur sala miroro ohatra zay tena mandehanderany ireo club rehetra reo mihitsy akoatra ny anazy zany de manokatra ho an'ny madagasikara izy fa za hita hoe ao anatin'ny 5 taona kosa satria ny adevitra apetraka manko ke misy miteny fa tsy mahay bolitsika tsia ny val mahay tsika fa nidrafitra samihafa ny mbola tsy nahatonga atsika malaza tsara tamin'izay ka 10 millions d'euro ny amarotany le dogoretsa any iabelanise ho any amin'ny leicester fa azafady tonga de tsingoko anao satria ambola kitra so de dinao ny teny le amin'ny alahady zao tsika le andray an'ny angola
Atrai zavatra. Dinga na farany mialohan'ny atrehana ny tranona totaly. Izy avy eo tona valo mifotsy ny ekipa tsika ny mpilalao malagasy eto antoera tsisy mpila ravinahitra. Le efa nandresan'i Mozambika tamin'ny aller retour teo zany. Le tranona io zany. Iny ekipa iny a sady miroboka anaty afindasy be izy no isitsika fanantenana ihany satria hitako aho hoe mijery sy manaraka an'io tranona io. Mozambika zany efa nanao kanina. Mozambika zany efa nanao matsa tamin'ny fotoanan'ny Victor tena enjana be. I Angola zany nanao Coupe du Monde zany. Ary misy joueur enjana be amin'ny akanjo menamena nampitahotra zay. Noho izany finoana mamasina any Angola, finoantsika Angola. Pitso nalao fanomanan-tena mamasina. Tongava ray jery faharoa iny zay ny tenalao farany any koa ny afantarina izy ny ekipa faharoa isolo tena lamanga any amin'ny fiadina tonaka Madagasikara ASADMA sa COSFA. Dia any amin'ny fanatanjahantena angamba hiverina kely aho fa zay ny zavatra ampitaina aloha amin'izao ny masolavitra mivadika dia mijery hoe misy zavatra déséquilibré mihitsy eto ambonin'ny tany. Ny zavatra azo angatahana zao zaho zao miresaka amin'ny Neymar dia zao hoe maninona ianao raha mba manao financement na resaka baolina kitra mba hampisy équilibre ny baolina kitra rehefa atsoatsy zany satria lasa tsy misy adversaire. Mety tsy intéressant ny Ligue 1 français kelikely mbola aka joueur ray enjana be koa izy. Dia eo zany izy hidominina be ohatra ny tamin'ny fotoana Ibrahimovic fa nyandrasantsika fotsiny dia ny matcha PSG sosho. Dia ny teo moa zany nisy actualité raisina kely any hoe anglais ovaina amin'ny programma. Dia za zany mbola mba miantso avy koa zany mpanao programma ny fandarana fianarana ary ny histoire ary ny tantara raha oviana no volavolaina io dia atolotra. Ny anglisy efa tsara mikitika anglais zany tena tiako zany. Ny androny Mandela ndray Mandela zay tokony ohatra raisintsika jereo Mandela fa azanaovana tsangambato fotsiny fa ampitao amin'ny vahoaka hoe ahoana zany Mandela zany narary zany naratra zany nigadra zany nigadra firopolo volana zany tena fotsiny azy miatra. Dia rehefa avy eo tsika mbola iresaka kely momba ny atletisma fa alefasy olo vaovao anao eto deskilpela molestia muchas gracias fa raha ntsika ny akoho ndray. Nisy eo niarana tamin'ny mage 4 teny Antsamanitra ny aladolakandro lasa teo a Nicolas on Canvas 2 tety Sorano ary ny festival angaredina natao tany amin'ny faritra Moromani. Ireo no isany hoentiny Rina Andriamalala sy Zo Randretsalama ao anatin'ny zanam-pandarana ako. Nanamarika ny faran'ny herinandro teto andrenivohitra ny fisian'ny seo niarana tamin'ny mage 4 ny alady teo seo nentina nanamariana ny 25 taona ny tariky. Tanteraka tsamanitra ary ny aina tao anatin'ny hafanana ireo mpakafy ny mozika rock. Amin'ilay le roka izay fotsiny angambany live ety zany a milay be satria roka fo revera mihitsy tonga dia gadina be fianony atsamanitra. Ho fanomezana fahafaham-po ireo mpakafy misy ny vokatra vaovao izay hoentiny ny tarika. Amin'ny alboma fambalony zao ny tarika amin'izao fotoanaizao eo ampikarakarana azy mihitsy dia mety isy singela kely vitsivitsy ihany koa aparitakay. Ho an'ny 25 taona manaraka mampanantena fiarahana matotra hatrany izy ireo. Izany hoe tsika eo foana hiaraka jerevy tsara misy relève kely BDB amin'izao miainka amin'ilay masikatra ao anatin'izany Titan ao anatin'izany Devitsa ao anatin'izany ireo la namana vaovao miditra ao anatin'ny tarika masikatra izay lehibebe zany a rehefa kelikely dia maka aina kely fa zalahy zany mbola eo. Thank you.
Ankoatra izay, nisy ny angaretina andihan'ny fahefatra ambin'ny folo natao tany Ambositra, andihan'ny fahefatra ambin'ny folo saingy andihan'ny faharoa ho an'ny teto Amoronomanoria. Ny zoma teo no nanakafina izany tamin'ny fomba ofisialy. Ka ny olona voakolokolo izay manam-panahy no manana ny fahendrena. Ny faratampo ny fahaizana tamin'ny taolo malagasy dia ny fahendrena. Mialohan'izany, nisy ny fifaninanina amin'ny mozika fototra nanamarika an'iseho. Nisy ihany koa ny kilonga milalao, nentina nanomezana fahafahampony ankizy teto Ambositra toy ny tongodaika, kinarinarina, korsa pneu sy ny korsa kalesa. Anisan'ny nanamarika niseho ihany koa ny diabe nantsoina hoe karnaval kidodo. Olona maro no nandray anjara tamin'izany ary noezahana navoatra tao anatin'ny diabe ny foko valo ambin'ny folo manerana ny Madagasikara. Ireo mpianatra zandary no tena ny mba nitoerana nandritra izany. Mpanakanto mandinina ny 25 ihany koa no ny fandimby ny ankatsehatra tao anatin'ny 3 andro. Marina fa mbola itoy eto Antananarivo ny festival angaredo. Son Canvas 2 ala miavaka nanjakan'ny hira milantolanto sy ny mozika mavesatra niarana tamin'ny tarika kiky. Nandimby zandray avy eo ny haikanto eo amin'ny resaka soradia raha sarosodoko efa vita ary no fahita mahazatra amin'ny fampiratiana hatramin'izay teto ny fiainan'ilay mpahaikanto ny aingam-panahiny eo am-panaovana izay sary hosodoko izay no nentina an-tsehatra. Tablot indray izany dia natao mihitsy izay hamezana ambiance kokoa an'le événement hoe ny olona mihitsy no mena pinceau avela malalaka izy anao izay tiany atao anatin'ilay tablot dia avy eo izany no mamarana anazy hatramin'ny farany. Any ho tonga sarina zavatra na sarin'olona na zava-ohatr'izay izany. Tehaka sy orakoram-pifaliana no nandraisan'ireo mpijery ny vokatra ilay sanganasa ny farimbonan'ireo mpanao hosodoko tamin'ity fast painting ity. Ty zao sarina regard zao ty resaka expression zany misy mahintsy be dia misy mivilavilana dia ohatraohatr'izay zany ilay izy hoe expression any anatin'ny olona. Filatrona, seho an-tsehatra, sary hosodoko ary soradia.
ireo ny samy nanome hafanana ny fandaharam-potoana ny Colors on Canvas 2, ny alin'ny azahoajy teo. Etsika ara-javakanto, tsy mikendry ny ampiala voly fotsiny ihany, satria ny vola azo dia anohanana fikambanana iray, miahy ireo zazakamboty eny atsimondrano. Alors que le monopole, tu sais les mandindi, les petits petits pas capitaux. Avant, on les reportages dans ton rue, t'es na ici mascara, t'es ici engarédona, t'es ici un petit spectacle vivant, t'es na gracias, gracias, bravo, t'es na direct une reportage rétine cette fois, ni fatum banane mascara. Ny angaredona tany ambositra vao nihona tamin'ny rajery tamin'ny tantor so gracias gracias yamo daniel ves ito hay algen ken arla habla merci misotra melony diretsika amin'ny vaovao manaraka daniel ves dia misy vaovao tia makasika ny famatsiana herinaratra eto Antananarivo no fahasimbana ara-teknika milina iray ao amin'ny tombo famokarana rano ao Mandroseza dia misy fahatapahana na tsy famitombanana ny famatsiana rano amin'ny faritra vitsivitsy eto Antananarivo renivohitra ny jirama dia efa eo mpanamboarana ny simba ary maneho ny fialatsiny amety ho fahasarana nateraka izany idiritsika avy hatrany ny hoy ianao tsara kokoa ny paoziny matevina sy tsara kokoa ny fony sy ny taratasiny dans la vie il y a les premiers et il y a les autres andro respirena tokana ho an'ny saka ny anio ny anarana siantifika an'ny saka ary no nanontaniana ireo sendra ny mpanao gazety ny Jumine tia ny anarana siantifika izay fa Felis Catus. Felis Catus? Felis Catus? Ohatra mbola tsy reko mihitsy izany an. Anarana trano. Izay ny fahafantarako anazy aloha. Zany tsy haiko tena tsy haiko mihitsy zaho. Inona fahafantaranao an'izany Felis Catus izany anarana inona? Anarana biby dia mety inona re? Mety saka angambany izay. Ahoana nahafantaranao hoe saka? Satria misy hoe Catus Catus izay ilay sasy dia izay. Dia ilay izy ohatra miteny amin'ny teny anglais fa ny teny anglais angamba ilay izy. Kalesina le izy? Felis Catus. Zany ve tsy anaran'ora? Ohatrany anaran'ora? Kalis zao a mety hoe preno fa le Catus no. Tena mbola tsy nahiona zay efa an'izay mihitsy any efa mba mpanaraka vaovao ihany. Felisina? Catus. Catus Felis Catus. Ohatrany hoe anarana restaurant ve zany sa zay no fahalalako azy a? Naky tsako saka angao tsako. Felis Catus amiko nom scientifique ana fiantsoana saka. Inona hoe antony nahoana nahafantaranao an'izay? Tany amin'ny boky no nahitako an'izany. Felis midika hoe félin. De ny Catus midika hoe chat. Ary dia voavalin'iny olona iny no tena marina ary ny anatra an'izay mihitsy izy matofantany. Fa zaho mahafantatra anaran'olona Felix Catin toetoetra tsaky zay izy efa nety tsara ilay anarana mivadika fa mahafinaritra le valiny sasasasany aloha hoe anaran'olona. Raha ny vaovao fanampin'izay dia Felis Catus zany Carla von Linné no namoro anarany tamin'ny taona valo amin'ny dimampolo sy sivinjato sy arivo ity teratany suédois ity dia lehilahy mpanome anarana zava-manan'ny ireny no asany tamin'izany. Kizy narasaka taloha fa raha ohatra alika izy zany dia mety Felix Alicus. Hitantsika indray zay manaraka fa zao antsika aloha anaraka ny insolite.
Paperline, le choix de votre succès. Resaka fanatanjahantena antsika anatiny tia iresaka ihany koa ny PSG iresaka ny Neymar satria nandany PSG vola be ny nakanany Neymar teo ihany koa ny vola be tamin'ny fandraisana Neymar tao Frantsa ny ofa ny Tour Eiffel fotsiny izao dia efa maherin'ny 5 alina euro Tour Eiffel izay nina iloko manga sy mena ary ahitana sary Neymar ary ao ny fanadidiana Donde yesta Mahery ny 5000 euro izany hoe 7,7 tapitrisa ariary anoany ny fandaninana tokany club Paris Saint-Germain anamarina ny fandraisana ny Neymar ilay mpilalao baolina kitra brésiliana nilalao tao amin'ny Barcelone saingy efa nifindra tao amin'ny PSG io lela volo io dia nentina nanofanany Tour Eiffel izay ny orinasa mpanao fiara Citroën no voalohany nahavita nanao izany tamin'ny taona 5/27 sy arivo Nakany lokon'ny PSG ny Tour Eiffel ary ahitana ny anaran'ny Neymar miseho eo amin'ilay fahitalavitra lehibe izay miantona eo aminy. Mampihetsi-po be ahy ilay izy toy ireny manofo ireny aho. Ankasitrahako sy ny fianakaviako izao fanomezam-boninahitra izao. Tena toy na nyvoky Paris. Naneho ny fihetsem-pony tao amin'ny tambazotra sosialy Twitter ihany koa Neymar taoriana io miaraka amin'ny sary ny manao ny fanamian'ny PSG eo alohan'ny Tour Eiffel izay natokana hirehatra ho azy irery fotsiny. Tsy mahatsiaro mialina kely ve ianao Daniel Vey satria nisany talohana tonga avy any Neymar mantsy Daniel Vey zao koa nisany nalaina tamin'ny Juventus de Dieu. Daniel Vey de nazy misy zavatra nataony iny fa tsy Tour Eiffel ilay izy fa Tour Operator. Fa fanatanjahantena ihany tsika dia rarotsika kely ny ankoatran'ny baolina kitra satria manaraka ny championnat du monde ny atletisme tsika amin'izao. Dia anisan'ny varadatsaka ho an'ny mpakafy izany anaraka tanteraka mihitsy dia aseho antsika ny sary voalohany mikasika ny atletisma mitranga ao zao mitranga andalika teo anatrehany Usain Bolt fa io dia miteny hoe eny salut zoky fa ataohony dia aseho antsika ny sary manaraka hoe inona ny tena dina ambara tamin'ilay zavatra nitranga rehetra raha reportage zao Usain Bolt sy Lin Thompson izy roa ireo samy jamaikana ary izy roa ireo no tompon-daka olympique 100 metatra sy 100 metatra tamin'ny lalao olympika farany zay tsy tafiditra mihitsy izy tamin'ity satria Bolt moa zany dia bronze I Thompson dia tsy tafiditra fahatelo akory io zany fanontaniana mipetraka raha ho anao hoe any fédération ve sa hoe tena honnête ny atletisma dia lasa tsotra be ry zareo sa ny zavatra nataony ihany Bolt aloha zany aloha tezitraminy amin'ny 50 metatra ny voalohany izy moa nanaiky zany hoe ratsy ny départany efa tany amin'ny eliminatoire fa na izany aza malahelo any amin'ny sortian'ny Bolt tamin'ny petite porte vehivavy mbola tena BDP fa I Blake moa mbola ao zany ny vehivavy mbola misy an'y Ashley Sherriane Fraser sy sisa dia ny sary manaraka indray hoe ny insolite tamin'ity championnat ity nalaiko jereo nge nanara leraka ty polonais io mpanao 800 metatra kesikasa dia rehefa manonona an'io anao a dia kesikasa saote ny mpitantara moa zany dia bon on va faire zaote ity ny anankiray ny anankiray indray mpanao 800 metatra ihany fa jereo ny anarany izy na faharoa gaga mihitsy dia ozy aho hoe lièvre ny anarany le anazy voalohany angambany na lapin tsy fantatra izy ity dia italiana dia eny rehefa le manao an'le akanjo le manara-batana be to moa zany ka mandeha ralenti manahirana ihany le dernier tour iny satria la clouse zany eny ok zay ny fanatanjahantena mba netiko teto zany mba tamin'io 100 metatra ny lehilahy io a dia I Katlina anazy voalohany voasika izy noho ny ara-tantara satria ny anglisy dia tena enjana be amin'io resaka io dia nisy kakay ny mpijery hoe Bolt antinay fa I Katlina ohatra nahazo famirapo tamin'ny smm ny dia I Coleman faharoa dia Bolt fahatelo tamin'ny vehivavy indray a dia nampalelo ahy ihany le vehivavy ivoarianina le taloha le taloha le teo fa le teo taloha ny anarany fa taloha tamin'ny taloha izy ny voalohany fa teo amin'ny 5 metatra farany mitsoraka le amerikanina le Terry Bowie fa tsy haiko na le tratrany angamba ragati no tafiditra aloha dia ho anareo vehivavy manao atletisma
aloha mampitombo an'ity dia mitsoraka amin'ny aloha ihany dia ishipers ilay vehivavy avy any Pays-Bas moa zany ohatra ny intrusi izy tao anatiny fa mahafatifaty fa hoanareo rehetra zay nijery ny heptatlon dia hitatsika fa mantsaile vehivavy atleta gracias gracias marana antsika azy farany aloha ndray mbavy eo amin'ny vaovao ny toetrandro Lexi. Ny vaovao amin'ny ankapobeny dia noho ny fitsokan'ny alizay izay mety ho mafimafina indray dia mety isy fotoana angatsiaka kokoa ny maraina sy ny hariva na izanajany izy dia ifandimbin-drano sy masoandro Antananarivo, Antsirabe, Antsiranana, Toliary rahona fotsiny amin'ny fianarantsoa any Mahajanga dia ibalika ny masoandro. Buenas noches, amigos, muchachos. Disculpe la molestia. Ciao. Me llamo Dani Alves, Rarivaco, Macarial. In aria, se come mettersi a mandare il tuo tupco, rapizzo un rai, filuma tupco. Telma, safidy ko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Slippers, slippers, tambatambatra izany kizany. Couche slippers, couche at kisak. Manolotra anao ny logité. Don't need permission, make my decision. Ny jotory sentia, ny vidy volamena, manolotra anao ny logité.